Toy ny lamban'akoho marina ny fitiavam-bady ka aina ny fetra. Rariny sy hitsiny tokoa raha anaovana lanonana lehibe tahaka izao satria andro lehibe indrindra eo amin'ny fiainana. Ny fampakaram-bady ara-pomba malagasy dia lanonana manan-kaja, otronin'olona manan-kaja, anaovana fitafiana mihaja satria ny fanambadiana dia sady manan-kaja no masina. Eto dia mankasitraka andrindra an'ireto fianakaviana ireto niantso anay MC Lafatra et compagnie nanao ny animation, Maître de cérémonie, animateur, lumière effets spéciaux, ny sonorisation ary ny DJ. Andao ankafizintsika ny ambiance.